Velom-panajana indray ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny ankapobeany dia handrivotra ny andro amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny sy ny tendrony avaratra ary ny morontsiraka atsinanana. Raha mahakasika ny maripana moa dia somary nahitana fidinany kely izy raha ho an'ny rahampitso. Raha indray mijery ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso dia saika hanorana ny tapany avaratr'i Madagasikara sy ny amin'iny morontsiraka atsinanana iny fa ho betsaka kosa ny rotsak'orana raha ho any Analanjirofo sy Sainte Marie raha toa ka ho maina ny andro ho an'ny tapany atsimo sy ny any amin'iny faritra atsimo andrefana iny. Raha hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetry ny andro dia hanorana tandrifin-drahona arahi-kotroka sahady ny aty amin'ny avaratra andrefan'i Madagasikara aty raha toa ka ho avy kosa ny orana ny aty Sava, Analanjirofo, ny any amin'iny Atsimo Atsinanana sy Mangoro iny. Andrahona kosa ny andro any amin'ny faritry ny afovoantany sy ny Vatovavy-Fitovinany ary Atsimo Atsinanana fa hisava miandalana eo ihany kosa anefa izany ary ho an'ny faritra sisa dia ho maina ny andro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona ny any amin'iny faritr'i Vatovavy-Fitovinany, ny aty Atsimo Atsinanana sy ny aty Taolagnaro aty. Andrahona ny andro amin'iny morontsiraky ny afovoana andrefana sy ny any amin'ny Haute Matsiatra, Ihorombe sy Anosy iny ary hifandimbidimby eo ny rahona sy masoandro aty atsimo andrefana sy Androy aty. Ho an'ny faritra sisa moa izany dia hahazo oram-baratra. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny rahampitso any ambany indrindra izao dia 16 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra, ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 33 degré celsius, hitantsika aty Antalaha, Morondava sy Toliara aty. Ny eto afovoan-tany moa izany dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hisy ranomandry any Paris sy Milan. Ho avy kosa ny orana any Johannesburg sy Comores. Hanorana tandrifin-drahona ny any Seychelles raha toa ka arahin-kotroka izany ny any Maurice sy La Réunion. Hifandimbidimby eo ny rahona sy masoandro any Nairobi ary hibaliaka benga be masoandro any Bangkok. Izay indray ary no masaka azo naroso anao tamin'ity androany ity. Ankasitrahanay feno anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.